fitenenana. Tanata lavitra no nahatongavako avy any lavitra teto Antananarivo resy lavitra tamin'ny tolona no tarihin'Andriamatoa andro nomena Rajoelina. Mijoro ary mijoro amin'ny fitiavan-tanindrazana ary mijoro hatrany amin'ny fanovana ho amin'ity firenena ity ho amin'ny fampandrosoana. Mirotsaka izahay mpirahavavy avy reto ary mirotsaka ho solomavam-bahoaka amin'ny faritra rehetra eto Madagasikara. Mirotsaka ho kandidata amin'ny plateforma miaraka amin'Andriamatoa andro nirea Rajoelina, satria amin'Andriamatoa andro nirea Rajoelina no ahitana fa isy ny fanovana ary koa hampandroso an'ity tanindrazana tsika ity, satria izy dia mampanantena antsika rehetra fa raha lany ny solombavam-bahoaka dia hampandroso any Madagasikara izy. Koa dia mirotsaka izahay satria noho ny fitiava tanindrazana ary mijoro manakariva amin'izany fitiava tanindrazana izany, ary koa ny fitiavana dia avy ao amin'Andriamanitra. Tsy manana an'Andriamanitra antsika raha tsy manana fitiavana, ary izany no hafahantsika antoka hampandroso antsika. Mirotsaka izahay ary dia ho lanjy any aminao ny baolina Andriamatoa filoha fa anay any dia ho lany ny numero na itsirairay avy reto dia efa samy fantatritsika fa ny tena kokoa dia ra zanamasoa Kristina ministra ny fitaranany ta andalambesy ny tekeza mita dia mitonga ny laharina faharaika mifona ao ambaty finandrahana ray soa ray tsara Andriamanitra andrianana hahary saoka tompoko.